Na ho fotsy fihodirana fa notsatsohin'ny hatsiaka, na hiteniteny hafa noho ny fiampitana riaka, na hiaina fivoarana noho izato fandrosoana, dia Malagasy foana ianao, izany tsy azonao soloina. Na ho vazaha ny taratasy, ka ny anaranao vaovao, na ho ary fomba be mihitsy ny kojakoja tranonao, na hiadana ara-pitaovana, na ireo karazana haitao, dia tsarovy foana foana fa mbola Malagasy ianao. Na ho vazaha ny namanao, ny any am-piasana sy birao, na ho vazaha ny serasera sy ireo fifandraisanao, na ho vazaha ny fangatahana ao anaty vavakao, dia tadidio fa Malagasy ny rà mikoriana anatinao. Ka ho anao Ramalagasy izay nandao ny firenena, izay rehetra mila ravinahitra noho ny adidy izay nekena, dia tsotra ny hafatra sy teny ampitaina sy zaraina. Malagasy foana ianao raha mbola velona sy miaina.